Miarahaba anao ao an-tokantrano manaraka ny televiziona malagasy amin'ity anio faha 13 ny volana aogositra 2016 ity. Somary natanjaka ny Alizay izay handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny raha raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana, izany hoe somary hidina kokoa ny maripana saika amin'iny faritra afovoan-tany manontolo iny. Araka izany, raha ny toetry ny andro any rahampitso maraina dia ahitana orana malefaka avokoa amin'iny Antalaha, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana. Haka orana tandrifin-drahona endrika orana tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny tapany atsinanan'ny faritr'i Ihorombe sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra ampovoan-tany sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny Antalaha sy ny faritra Analanjirofo atsinanana ka hatraty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Mbola ahitana orana tandrifin-drahona hatrany raha ho amin'iny faritra Anosy iny. Andrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra voavinavina dia 7 degré celsius ho an'i Vakinankaratra, 12 ka hatramin'ny 14 ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 17 ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra voavinavina kosa dia Maevatanàna 31 degré celsius, manodidina ny 22, 23 ka hatramin'ny 24 ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 25 avokoa ho ny morontsiraka rehetra. Ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, ahitana orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka any Bangkok, hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'i Paris sy Nairobi, baliaka amin'ny masoandro ho an'i ny Johannesburg sy Milan. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray, ahitana orana tandrifin-drahona any Port-Louis, hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'i Seychelles sy Saint-Denis, ary handrahona ny andro ho an'i Comores. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao amin'ity anio ity, manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.